Za tafapetraka de nisy olona nipetraka amy sisin'ny farafara eto aho, amy sisin'le farafara ohatr'izao, de misy olona anankiray koa mandrimandry amy fandriako. De nagnontany an'i Jesosy aho, ô Jesosy, iza ty olona mandrimandry amy fandriako ty? De hoy atao, hoy Jesosy hoe, ianao ano hozy io. Ah, iaho aho, eny hozy, ianao hozy io. Manao ahoana ma iaho anio? Iaho aho ty, mbola iaho koa ty. Eny hozy, ianao hozy io. Ah, roa za anao, zaho aminao roa. Roa zaho aminao roa. Eny hozy, roa hozy ianao. Fa ahoanao maha roa anakahy? Zaho ty oko mbola zaho koa ty. Ianao hozy io. Anao hozy mba fa nijery fitaratra? Efa nijery fitaratra aho aho. Efa nitaratra ve anao? Eny tompoko aho. Efa nitaratra aho. Haoro jerevo. De nijereko tsara le olo de tena nitovy amiko. Tena zaho mihitsy. De zao tarehako zao mihitsy nidaboka teo. Miakaka eo de tsy miaina tsony. Io hozy ianao. Ny gn'antony maha roa anao de zao, ny ray hozy vatana de ny ray fanahy. Zay le hoe ambiroa. Ambiroa. Io hozy ny vatanao midaboka io de ny fanahy anao ty miteny ty. Satria nitsoahako tao anatin'ny vatanao hozy le fanahinao sy ny zavatra miteny, io fiteninao vavanao miteny io, ny teninao sy ny fanahinao, eritseritsinao, nitsoahako tao de nafindrako amy vata raiky ty, io velona ianao io, de io ny vatanao midaboka io. Mba mahagaga aho anao ty ka, izay mihitsy ny agnarako ozy, le Andriamanitra mahagaga aho ozy. Iaho ozy Andriamanitra mahagaga io, la tsy mahay ianao. Zaho no fahaizan'Andriamanitra ozy. Eo aho, mahagaga zany. Ao ataony, ndao tsika andeha ozy de mitsangana amy tanako havana ozy ianao. De natsangany amy tagnany havana aho zany. Lafa za zany nitsanga amy tagnany ankavana teo, lasa bitina kely de ohatran'ny voalavo kely avao rangahy. Bitina kely, oniny fotsiny antsanga tamy tagnany io. De gaga, ah, tô lasa bitina kely aho zany oa. Lasa bitina kely aho zany oa. Tô lasa kelikely fotsiny. Ndao tsika ozy. De atana-kavanako anao ozy manomboka androany. Aza matahotra, fa zaho ny tomponao ary mpamonjy anao. Atana-kavanan'ny lehibe anao ho any amin'ny avo indrindra. De ndao tsika andeha ho any amin'ny ray, fa agny ny mila anao. De nanaiky aho zany de noentiny tamy tanan-kavana, noentina niakatra amy tohatra eskele tsy misy arofanina, niakatra ny atsinanana ohatry zao za, miakatra ohatry zao, miakatra nakana eskele zay, tohatra volafotsy manjopiaka be, manjelanjelatra fotsy be, tsisy arofanina, tsy misy hotazomina mihitsiny, avy de tohatra avy any an-danitra nidina teo an-tany, digny niakaranay amy Jesosy nakagny. Za tsy namindra tongotra mihitsiny, de tonga de ninjoniny fotsiny aho de binatiny amy tagnany toy zao, ohatran'ity raha kelikely ty ndraiky aza io mbola ngeza io, toy zay ny hangezako tam'zany, bitina kely be aho tam'zany, noentina amy tagnana ankavana aho de tany an-danitra. De aloha niakatra amizay tohatra eskele fotsy be zay zahay, lasa tena rapide be a, de alohany zaho ho tonga lafa ambonimbony egny aho zany, de jereko hitako midaboka ambany eo ny vatako, le vatabeko ty zany midaboka ambany eo. De nagnontany an'i Jesosy aho, ô Jesosy, tsy maimbo ve io androany oa? Tsy maimbo io vatako io, tsy maimbo, tsy maimbo ozy io, avelao eo fa misy anjely masina ozy ampembeniko an'io, avelao fa tsy maimbo, ndao tsika ozy. Noentiny aho de tonga tany amin'ny habakabaka zahay, tao amin'ny habakabaka tambonimbony ao, efa lavidavitra io a, de misy zavatra manjelanjelatra mena be zay, mazava be, de natorony anakahy. Hainao izy de iry ataony, iry raha ataony, hitanao ry, iry ozy misy zavatra manjelanjelatra be, ino ataony io? Tsy haiko hoa io, io ozy masoandro io ataony. Kaiky io masoandro io kay ry havako malala, tsy tonga any an-danitra kay izy io. Mitsingevaheva fotsiny, tsy mipetraka am plafond, tsy mipetaka am plafond lanitra kay le izy. Le masoandro kay tsy mipetaka am plafond lanitra fa mitsingevaheva. Mbola mifanakaiky ny tany ty sy ny masoandro, tozay ny avy eo amin'ny masoandro ka hatrany an-danitra mbola lavitra be. Misy distance be zany ny hatreo amin'ny masoandro ka mandra-pahatonga any an-danitra. Misy distance be. Tozay hatreo amin'ny masoandro, hatraty amin'ny tany ka hatramin'ny masoandro mbola mifanakaiky. Akaikaiky kokoa zany ny tany sy ny masoandro toy zay ny masoandro sy ny lanitra. Lavitra be kay ny lanitra. Tena lavitra mahagaga. La roplanina angamba no ataoko hoe andeha any an-danitra any, 100 taona tsy mbola tonga any an-danitra any ny roplanina. Lavitra be io. De lasa aho de io izy masoandro io. De misy rivotra be zay ny ao. Rivotra be ohatran'ny cyclone, ngamba ataoko hoe 100 mionja ny fond ny rivotra ny cyclone Gafilo vao mitovy aminy, ndraika tsy mbola mitovy ao amin'ny masoandro ao, amin'ny toerana misy an'ny masoandro rivotra be. Dia nagnontany an'i Jesosy aho, ô Jesosy e, inona zao mandrivotra be zao? Rivotra mitondra ny masoandro igny izy io, mahatonga ny masoandro igny mandeha ohatr'izao, mampilentika azy mankany, rivotra mitondra azy io. Tsy raha momba ambany tany agny ozy io fa veriny eto ihany izy. Fa ny alina dia efa araka voalaza hoe misia ny mazava dia misia ny mazava, misia ny maizina dia nisy ny maizina. Miverina eo ihany izy ozy fa tsy raha mba ambany tany agny. Fa rivotra be manonja an'io. Rivotra be! Rivotra be, 100 mionja ny rivotra ny gafilo, cyclone gafilo regny, vao mitovy aminy. 100 mionja, na ataoko hoe aman'hetsiny mionja aza, tsy mbola mitovy aminy. De eo zahay dia ndao tsika andeha amizay ozy de lasa foana zahay de lasa foana niakatra foana niakatra foana de agny zahay tonga any an-danitra. De alohan'ny zaho niditra any an-danitra zany efa akaikaiky ngamba ataoko hoe gn'eritreritrako anazy de hoe agny amy 200 metatra agny va 600 metatra tavela tsy idiranay ao an-danitra de nisy zavatra Namirapiratra be zay zany teo amy lanitra. De misy vavahady be vata be ao fidirantsika olombelona. Igny tohatra igny makagny tonga de mipetaka amy vavahady igny. Misy vavahady ao. De i vavahady io, ny vavahadin'ny lanitra zany tsy boribory, tsy boribory be ohatran'ny vavan'ny bombona na vavan'ny barika fa efa joro, misy jorony, ohatran'ny zoron'izao tragno zao zany, iry ny zoron'ny ray a, de ty zoron'ny ray a, de iry koa zoro anakiray a, de iry koa zoro, efa joro. De am'ireo joro reo zany, am'ireo zoron'ny tragno reo zany, zoron'ny vavahady io zany, misy jiro mazava be. I jiro manao endrika ny kintana, paozina kintana ny paoziny, mamirapiratra be, manjelanjelatra be. Efatra, eo amin'ny zorony efatra misy jiro mazava be. Dia nagnontany an'i Jesosy aho, ô Jesosy ô, ino ty zavatra manjelanjelatra be toy ity? Mamirapiratra be toy ity, inona io? Maty eo aho. Tinapiko ny masoko, ay, maty eo aho. Tsy zakan'ny masoko ty raha ty. Mazava loatra, oay! Jesosy, tsy zakan'ny masoko raha ty, inona ty? Dia niteny Jesosy hoe, Io ozy ny vavahadin'ny lanitra, vavahadin'i Jerosalema vaovao, io no izy. Io izy io. Kay va izy ty? Tonga dia nisy zavatra naharary agnatin'ny masoko agny zany. Niditra agnatin'ny masoko agny le raha. Nilatsaky agny ny zavatra. Kanefa raha iny kanefa dia eo mipetraka eo avao le jiro fa mamirapiratra be. Marina kay le hiran'ny fivavaha katolika manao hoe De mamirapiratra tsy misy toa azy ilay vavahadin'i Jerosalema. Ao ke raha io ke marina mafy. Tena ao an-danitra ao. Mamirapiratra be amin'ny vavahadiny efatra. Tena mamirapiratra. Amin'ny zorony efatra zany. Zoro raiky ry, zoro anankiroa, zoro fahatelo, amin'ny zoro fahefatra de misy zavatra ohatran'ny kintana. Ohatran'ny kintana, fa tsy kintana tiako io fa tahatahaka ny kintana zany, fa izy manjelatra be, mamirapiratra be, de io vavahadin'ny lanitra ozy, vavahadin'i Jerosalema, vavahadin'i Jerosalema vaovao. Nentina aho dia tonga tao an-danitra aho de nesoriny tamin'ny tanany, de natsatoko ny eo. Ato ozy Jerosalema vaovao, ato ny an-danitra. Akory izy, hitanao? Hitako hoa. Jerevo ozy ny andrefana, ny avaratra, atsinanana, hitanao ny farany? Tsy hita ny farany aho. De jerevo koa izy magnambany agny. De nitodika ambany aty aho zany, natodiky naka aty, nampaniteny aty ambany. Jerena ny aty ambany, tsy hita tsony. Na de tendrombohitra, na de tafotrano, tsy hita tsony. Lasa ohatran'ny rano, nitambatra ohatran'ny rano le izy, ohatran'ny ranomasina. Toa nivadika rano izy tio a. Tsy hita aby na ny tendrombohitra, ny tafotrano tsy hita daholo. Lavitra be, tapitra ny température ny tampolin'ny maso, lavitra loatra. De nampagnisahany ahy le tohatra, isaho izy ny tohatra niakarantsika, isahako raikiraiky, nisahako, ah Tompo tsy voaisaka, maro loatra, kay ve ozy, mba te hisangy aminao, haiko anao tena mba avoisahanao an'io, etoana ozy io, ndao tsika andeha ozy, avelao, lasa hay dia ao, ato ozy, ato ozy ny an-danitra ato, jereko moa ny ao an-danitra am'zany de mamirapiratra be, mazava be manjopiaka fotsy, fotsy manga, mangamanga. Ataonao fotsy be, tsy fotsy be. Ataonao manga, tsy manga fa fotsy mifangaro manga zany, ohatran'ny lamba fotsy topa double, zay ny paoziny. Re lamba fotsy regny zao, topanao double, fotsy bleu. Manjopiaka mangamanga tsaratsara mahafinaritra ny ao amin'ny tokotanin'i Jerosalema. De mahagaga, mandeha lala volamena rangahy ny olona ao. Marina kay le hirana fivavaha raiky manao an'izao hoe mandia lalana volamena aho a, mandia lalana volamena aho a. Marina kay izy io. Da tena marina da ao le raha ao an-danitra ao. Mandeha lala volamena ny olona ao. Volamena ny lalana. De mandeha lala volamena de misy tohatra, tohatohatra makagny makagny da volamena ny lala makagny. Da manjelatra be, tsy volamena tiako ihany kanefa fa volamena hafa, volamena mazava be, volamena manjelanjelatra be, volamena madio be, volamena mamirapiratra be. Tena mamirapiratra. De nampandehan'ireo amin'ny lala volamena igny aho de nandeha lala volamena tena mahagaga. Falifaly ny foko. Nientanenta be ny foko raha fa nandeha amin'ny lala igny aho. De ato ozy Jerosalema. De jereo ozy. Jerena amizay ny tao, tena mahalalaka. Kaiky ny atao hoe Jerosalema kay de zao. Lemaka kay le izy. Zay le hoe Jerosalema. Jerosalema ka. De mahatonga azy hoe, anao, mahatonga anaovana azy hoe Jerosalema vaovao, vaovao lava. Tsy mety tota mihitsy, tsy mety hambo, vaovao lava satria tsisy zavatra mampahambo anazy agny, tsisy kalalao, tsisy mpanimba, tsisy mpandoto, tsisy vovoka, tsisy ino, tsisy tany agny an-danitra, tsisy vovotany agny, volamena aby ny agny, plan agny, zay gn'atao hoe lemaka, Jerosalemaka, plan, lemaka be, tsy hitanao ny farany, agny, ohatran'ny Majunga sy Toliara mifampitazana foana. Tsy manahaky ny aty hoe Tananarivo dia tsy ifampitazana amin'ny Tsirabe. Tsia! Satria tsisy tendrombohitra agny. Tendrombohitra manelanelana zany, tsisy. Tsisy tendrombohitra manelanelana fa tonga de plat. Jerosalema ka, jero plat zany. Zay gn'atao hoe plat. Lemaka be. Lemaka be. Zay gn'atao hoe Jerosalema ka. Lemaka kay le izy. Jerosalema vaovao, volamena lava gn'ao sady volafotsy. Manjopiaka be. Mafinaritra. Tsaratsara be. Dia hoy Jesosy hoe, Hitanao Jerosalema izay, hitanao izy io. Mahaiza mitantara tsara am, amin'olombelona. Eny, tompoko a. Ndao tsika handeha, hoy izy, fa hitanao Jerosalema. Andeha amin'ny ritsika, hoy izy, re, misy tragno re. Dia ndesin'i Jesosy amin'ny tragno izay aho. Dia tonga teny aho zany, dia alohan'ny aho hiditra amin'ny tragno dia nanontany an'i Jesosy aho. Ô Jesosy oa, le tragno, jereko le tragno misy tilikambo. Ohatran'ny tilikambo aty amin'ny fiangonana io zany, mipetraka amin'ny lohany ao, midongodongo agny de misy tilikambo ohatr'izao ny eo andohan'le trano. De niteny aho zany, ah, ho aitsika teo aho Jesosy, hivavaka? Ah, gn'ataony, kino ty tragno bavata be ndeso anakahy misy tilikambo ty? Tsy raha fivavahana hozy io, Tsy fivavahana fa fitsarana hozy io. Io ny fitsaranareo olombelo aby rehetra. Fa ny fivavaha zany tsy misy aty andanitra tsony zany hozy. F'ianareo dia ray am Kristy lafa tonga aty andanitra. Fa tsisy tsony zany fivavahana zany. Tsisy tsony hozy. Ndao tsika hozy de ndesina tao zany de niditra am tragno fitsarà tao zaho de ao ny fitsarà tena ba mahagaga. Bavata be ny ao. Sady ngeza be. De volamena aby ny rindriny, volamena ny plafond, volamena ny tafo, volamena ny poteau, volamena ny ny rehetra rehetra, volamena aby ty ambany ty, volamena daholo ary malalaka be, mazava, bavata be ny tragno, ngeza be ny tragno fitsarantsika ao an-danitra. De misy seza ao sahaza olona kiraikiraiky rehetra. Ohatran'io hahavon'ny seza io gn'ataony. De sahaza olona kiraikiraiky aby io. Mipetraka amin'iny ny olona. Reto no ataony olona miandry fitsarana. De reto no ataony mpitsara. De misy mpitsara mipetraka atsignana egny. Olona fito angamba sa sivy reo mipetraka egny. Mpitsara aby regny ozy. De misy seza avo, seza ohatran'ity zany ipetraran'le mpitsara eo. De misy seza raiky koa somary miakatrakatra esikele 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 enina de egny ambonimbony egny sezan'i Jesosy zao koa. Sezany raiky koa egny. De ery koa avaratra ery misy seza bavata be zay. De ndesy ity ozy ny sezako ry io anah zany seza ery de mbo anazy koa i seza ambony ry any Jesosy io seza fiandrianana zao ro agnarany seza fiandrianana de nandesiny aho de ndao tsika ozy nitaritiny atagna aho de napetrakiny amle seza anakiray bavatabe zay de hoy aho iaho tsy hipetraka amin'io tompo. Nagnino gn'ataony? Volamena hoa raha ty. Ohatran'ny volamena hoa izy io. Eny aza ozy, seza volamena ozy io. Ay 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 ay. Fady anay io satria aho baralahy. Fady volamena zahay. Hoy zegny ataony, hoy dada koa. Mipetraha reo ataony fa tsy manino. Fa io ny seza ametrahako anao. Io ny sezako. Seza fiandrianako, ianao ro na mahazo mipetraka eo. Mipetraha eo anao. Ah, tsy hipetraka amin'io aho. Fady anay io aho. Fady anay i seza volamena tsy mipetraka amin'io zahay. De olo maro regny amin'io zany tsaraina regny mipetraka eo aby. Amy seza kiraikiraiky aby sahaza olona raiky le sezandreo zany. Sahaza olona kiraikiraiky aby. De gn'anakahy raiky ihany napetraka amy seza bevata be ry. Nalainy aho. Sady ngeza be le seza no mbola volamena agny koa. De hoy ataoko hoe nahoana aho gnahy rery ihany no natao seza ngeza be. Ny an'ny namako mitovitovy daholo, ny ahy rery ihany no natao ngeza be. Ka nahoana ny ahy no atao ngeza be? Nefa ny an'ny namako, ny an'ny namako sahaza olo raikiraiky aby. Ary en plus zay koa raha ty volamena, volamena fady anay. Ary koa mbola ngeza be, ah tsy mety amin'io aho ah. Petrahagna ataony fa io ny sezako ipetraranao, efa sahaza ho anao. Petrahanao, ah iaho tsy hipetraka amin'io. Raha namaly aho zany nalay hipe, nalay aho hipetraka amle seza, de tezitra izy. Eo izy milaza aminao fa fady volamena anao. Dadako aho koa. Dadanao miteny aminao izy? Eny ho'aho. Dia nagnontany Jesosy, Aiza dadanao gn'ataony? Efa maty hoa dadako. Maty rovina ozy? Maty tamin'ny 2000 hoa izy. Dia nankaiza izy ozy? Nalevinay ambany ao hoa izy. Nalevinay ao izy. Dia nankaiza ny fanahiny gn'ataon'i Jesosy? Raha fa nalevinao an-tany ao ny babanao, dia nankaiza ny fanahin'ny dadanao? Nankaiza ny fanahiny? Oh, nalevina niaraka amin'ny fanahiny ao izy hoa. Es, andaingana ozy. Tsy milevina zany ny fanahiny ozy, fa ny nofo ro milevy ao. Ny nofo ozy vovoka tsy maintsy hiverina amin'ny vovoka. Ah, de zay moa fahafantarako azy, de dadako niteny hoe fady volamena atsika. Raha ndry nigidragidra an'igny amizao ny ahy de tsy ny mety hipetraka amle seza zay nametrahan'i Jesosy anakahy aho zany. De tezitra anakahy Jesosy, tezitra. Laha tezitra izy, lasa nivoaka izy. Nivoaka any ivelan'ny trano zany izy. Jesosy nivoaka agny de niteny ny mpitsara taminy. Teto ny mpitsara niteny. E, niteny tamiko zany. E, mipetrara amy seza malaky ianao ozy. Mipetrara malaky ianao, sao de ho tratran'i Jesosy miverina avy any ivelan'ny tragno ao. Fa raha ianao tratrany tsy mipetraka eo, azon-doza anao. Igny anie gn'ataon'ny mpanjaka be ato igny e. Igny ny mpanjakanay ozy. Igny Jesosy Kristy. Mpanjaka igny ozy. Mpanjakan'ny mpanjaka igny ozy na aty an-tany, na agny na agny an-tany ka hatraty an-danitry. Igny izy ozy. Nga tsy fantatrao gn'ataony igny? Tsy fantatrao ve izy igny? Fantatro koa koa. Tsy niteny aminao gn'ataony izy? Hao de niteny izy hoa. Inona no nataony? Ah, zao niteny tambany agny hoe, Zaho no Tomponareo ary Mpamonjy anareo, ka Zaho no Andriamanitrareo. Zay ny teninao. Andriamanitra zao izy izy. Andriamanitra nay, nay olombelo. Koa ro gn'ataony. Ino izy mampalay anao hipetraka eo? Mbola, mbola miakany taona ao? Mbola be doika ianao? Petrara malaky ianao. Masiaka anie igny ataony e. Raha anao tratrana avy any ivelany ka tsy mipetraka eo, azon-doza anao. Ah, natahotra aho zany, nampitahorin'le mpitsara zany. De nipetraky aho. Nipetraka tsy fidiny tam'le seza bafatabe. Vao nipe, hipetraka am'le seza toy izao aho zany, vao hipe, maty aho, miaina le seza. Nagnino gn'ataony? Ah, ah, tsy mety aho le seza. Tsy mety amiko. Nagnino gn'ataon'ny mpitsara? Miaina aho le seza. Miaina. Ka ny agny aminay tsy mba misy seza miaina toy izany. Tsy miaina ny seza any aminay. Mahagaga anakahy aho ty raha ty miaina. Ah, tsy mety amiko aho io. Mipetraragna ataony fa tsy maninona io, fa fomban'ny zavatra aty an-danitra aty keo. Miaina daholo, manam-pofon'aina aby ny zavatra ato an-danitra. Fa mipetrara ianao. Iaho tsy hipetraka eo, miaina, sady fady anay io. Mipetrara eo fa tsisy olombelona fady volamena zany fa mpandainga ny razambenareo zany. Menimeny fahatany, bara lahy de barabara tokoa. Petrara ozy. Sao de tratran'i Jesosy eo malaky ianao, petrara malaky lahy fa bakao anie zay. De nipetraky malaky aho zany. Petraky malaky amizao ny aty. De za nipetraky eo igny amizay de eo zany de miepinepina zany le seza. Miaina. De eo aho zany de gaga. Tsy mbola nahita seza tahaky ty ndraiky aho. Ny seza any aminay a tsy mba miaina toy izany. Gnagny aminareo izy hafa, ny ety aminay hafa. Ny ety manapofon'aina aby ny zava-drehetra. Petrarana ozy, de nipetraka zany, nipetraka amle seza. Za zany nipetraka amle seza eo, de niditra amizay Jesosy avy any ivelan'le trano, tonga teo an-trano. Niditra ao an-trano Jesosy de nitondra olona anakiray. De napetraky le olona, napetraky ny eo ambany eo. Tsy nameny seza, napetraky ny ambany eo le olona. De natorony ahy, zaho mipetraka amy seza eo. De nagnontany Jesosy, ah, kay gn'ataony fa nipetraky tamy seza eo anao? He, soa ihany ianao fa nipetraky teo. Raha ianao nandroany ny tratrako tsy nipetraky teo, hitanao tsara izy. Azon-doza anao. Nao ty manko be dika loatra, be kalitao anao, ny mokondohanao tantany tagny mbola hoentinao aty an-danitra aty. Soa anao fa nipetraky teo izy. De nipetraky aho zany. De nagnontany izy. Hitanao izy ty olona hoentiko? Hitako aho io. Fantatrao izy io? Ah, dadako aho io. Dadanao moa zany? Eka hoa izy io dadako. Kanefa ny zavatra mahagaga ao de zao. Dadako kanefa efa fatotra be vao ny maty. Fatotra be. Ko manino izy ty lasa tanora? Izy ozy io fa ny olombelona rehetra de mivadika tanora aby raha fa tonga aty an-danitra. Tena mahagaga kay re. I olombelo io an, na de dadabentsika io, na de bebentsika regny, bebe tena fatotra be tena fatotra be io, regny bebe atotra be regny, dadabe fatotra be fa manjogozogo be regny, na de 100 taona, na 120, na 80 taona, raha fa maty ka tonga any an-danitra de lasa tanora aby. Lasa tanora jeune aby rangahy, na ny vavy na ny lahy. De gaga aho de saiko tsy naiko dadako. De ny agny an-danitra mahagaga. Ny agny an-danitra kanefa tsy misy masoandro an, nefa mazava ho aziny. Ary agny an-danitra tsy misy lanitra tsony. Io ny farany io. Vao miakatra an-tampon'io lanitra io anao tonga de tsisy lanitra tsony ao. Avy de baranahiny, mazava be. Mazava lavitra ny agny an-danitra toy zay aty an-tany. Mamirapiratra be ny agny. Dia nagnontany an'i Jesosy aho, Inona no mampazava ny ato an-danitra hoa? Voninahitry ny Jehovah, hozy, ny famirapiratan'ny tavako sy ny voninahitry ny Raiko, ny famirapiratan'ny tavan'ny Raiko no mampazava ny ato an-danitra. Nefa tsy misy, raha io masoandro io izy miditra aty aminay an-danitra aty, rava potika dia manjary lavenona io. Fa agny aminareo izy no manjaka. Ho fanilon'ny tongotrareo, dia ho fahazavan'ny lalanareo, nagnamboarako ny masoandro ho anareo, hozy. Zay ny teniny. Eo aho da mahagaga rangah, fahazavana tena manjopiaka be, tsisy koa fahazavana ohatr'izany ny ao an-danitra zany. Agny tsy misy kalalao agny, tsisy kalalao mpanimba agny, tsisy zavatra harefesina agny na de raiky, tsisy. De tao aho de napetraky ny teo aho zany, de aho de hozy izy, fantatrao io? Dadako aho io. Ao izy, anontanio ry dadanao, anontanio, satria dadanao manao hoe, nilaza taminao hoe fady volamena zao. De nagnontany an'i dadako, oh dada, fady antsika moa ny volamena, fa anao niteny an'izay, iaho ozy niteny an'igny, fa tsy marina ozy le raha, lainga fotsiny fa voafitaky ny dadabeko koa ozy. Dadabeko ozy no namitaky ahy, tena voafitaky aho ozy, voafitaky aho. Satria dadabe mbola nanompo sampy nanao asan'i satana de kifadifadiny fadifadin'ody ro nanaovana azy fadifadin-drazana kay tsy fady ny volamena fa mipetrara fa tsy manino kay ve hoa de nipetraka amle seza de efa teo moa zany de nagnontany ny babako hoe iza no napetraka anao amy seza io hein seza tsy azo ipetrahan'olombelona ozy io sezan'i Jesosy io ataony sezan'ny mpanjaka be oh dio Jesosy io napetraka anakay ato ha sambatra anao ataon'ny dadako fa nahazo nipetraka amin'ny sezan'i Jesosy olo sambatra anao ozy olo mahagaga ozy de nagnontany koa magna anjely mpitsara teto anjely masina mpitsara nanao hoe tompo ahoana io no nahazo nipetraka amin'ny sezanao io rery ihany de niteny Jesosy hoe efa sitraky ny raiko ozy no hanome anazy ny fanjakana. Zay tenin'i Jesosy. Jesosy Kristy mihitsy no niteny tamiko, niteny tamiko, ary niteny tamin'ny anjely, namaly ny tenin'ny anjely, nanao hoe, hoy Jesosy tamin'ny anjely ireo, nanao hoe, efa sitraky ny Raiko no hanome anazy ny fanjakana, ka ho anazy ny fanjakana hozy. Zay zany ny tenin'i Kristy tamin'io fotoana io, raha fa nagnontany Kristy ny anjely masina mpitsara momba amiko, nahazahoako nipetraka tamin'ny seza fiandrianan'i Kristy teo. Io moa de raha mahagaga mihitsiny. De gaga babako zany, de gaga koa zany reo anjely mpitsara. De nangataka tamin'i Jesosy aho, ô Jesosy, mba omeo ny tanako ty mba hifandrambi-tagna amy dadako, satria efa ela dadako no nifampisaraky tsy nifankahita zahay. Ela zay. Ka angao aho mba hifandrambi-tagna amy dadako, mba mangataky aho Jesosy. Ela mba hifampiarahaba zahay amy dadako. Za zany mba hangataka hifandrambi-tagna amy dadako. Dadako tsy nomeny nipetraka amy seza. Napetrakiny ambany eo. De za mba hifandramby-tagna amy dadako de tsy nomeny. De hoy Jesosy, E, aza mifandramby-tagnana amin'io anao, fa tsy hisy intsony fifandraisan'ny maty sy ny velona hozy. Ka anao manao maty koa, tokoa velona izy io. Izy velona io a, velona hozy io fa efa any amy fahafatesana faharoa ny place-n'ny dadanao, efa any amin'ny afobe. Amin'ny afobe dadanao hozy. Satria naninona gn'ataoko? Mpanompo sampy hozy, ary mpijangajanga, tsy mety tenenina, mpisotro toaka, mpirevy labera, mpijangajanga, mpangalatr'omby, mpanao fanapody, fanafody ratsy, mpanompo vazimba, mpanompo kalanoro, tsy mety hozy. Any amin'ny afobe ny place-n'ny dadanao hozy. Ka tsy mahazo fandramintagna amin'io intsony, olo efa maty any amin'ny faty faharoa. De nitomany aho, de mbo nangataka tamin'i Jesosy ndraiky aho, Jesosy ô, mba apetraro amin'ny place-ko ty ry dadako, apetraho am'le seza fiandriana apetrahako ty, fa nga zao hipetraka ambany, fa ny dadako tokony hipetraka ambony, fa zaho no tokony ho ambany. De tsy mety ny ataon'i Jesosy, tsy anao no misafidy, fa zaho no mandidy, fa dadanao tsy mahazo mipetraka amin'ny place-nao, fa tsy mendrika hipetrahan'ny dadanao intsony ny place-nao, fa ianao no eo amin'ny sezan'ny mpanjaka. Eny hoa de nitomagny an'i dadako aho nalahelo de ao gn'ataony vita zay ndana amizay anao mody makany amy lalanao any amin'ny afobe gn'ataony an'i dadako zany de ndao anao izy andeha de nalefa any amin'ny afobe dadako napodiny agny amy tany mbany agny ia amin'io mbola tsy mahalala hoe agny ny afobe mbola tsy nahita maso fa tantarany zany agny ozy ny place any amin'ny afobe de anao gn'ataony anakahy ndao tsika andeha fa efa nipetraka de eo aminazy oko nipetraka amy seza fendran'i Kristy zany nomena satroboninahitra volamena, satroboninahitra feno kintana, kintana manodidina volamena, da nisalora voninahitra tena zavatra maro be zany zavatra nomena ahy lafa nahazo nipetraky tamin'ny seza fiandranan'i Kristy aho, nomena isan-karazany fanomezam-pahasoavana isan-karazana nomen'ny Tompo anakahy teo. Teo zany de gaga ny anjely masina. De tsy nitsaraina intsony aho, kanefa ny olombelona rehetra de tsy maintsy mandalo fitsarana daholo, tsaraina, na olobe na kely, na ny tanora na ny antitra, na ny vavy na ny lahy, na ny gasy na ny vazaha. Tsy maintsy tsaraina, tsy maintsy mandalo fitsarana, tsy maintsy tsaraina na ho afaka na tsy ho afaka. Afaka ianao moa de makany amin'ny fanjakan'ny lanitra, tsy afaka ianao de makany amin'ny afobe, makany amin'ny helo. De za tsy nitsarana intsony. Eo aby nahatseriky ny anjely hoe nahoana i tsy nitsara intsony. Tsy tsara intsony ozy igny, olom-boafidy ozy igny, olo voafidy manokana, tsy tsarana intsony. Tonga de nalefa zaho nakany amin'ny fanjakan'ny lanitra. Nampidirina tany amin'ny fanjakan'ny lanitra zany, nampidirin'i Jesosy tany amin'ny fanjakan'ny lanitra. De zava-mahagaga ny tao amin'ny fanjakan'ny lanitra ry havako malala. Tena tsy nahita zavatra tsara ohatr'izany aho. Ny fahazavana ao amin'ny Jerosalema hafa. Ny fahazavana ao amin'ny fitsarana hafa. Ny fahazavana ao amin'ny Jerosalema fotsy be manjopiaka, mangamanga mifangaro fotsy, manga manga fotsy bole zany, manjopiaka be. De ny fahazavana tao amin'ny fitsarana bevata be moa ny fitsarana any, ngamba ataoko hoe ny tragno fitsarantsika olombelona ao an-danitra, ngamba ataoko hoe sarotra ny handainga, ohatran'izay Toliara sy Majunga zay ny lavany, bevata be ny tragno ao, ngeza be, tsy azo tantaray amin'ny tsipiriany fa tonga de mampivaha mihitsiny, mampivaha, bevata be, de ohatran'ny lanitra manokany koa, ohatran'ny hoe lanitra voalohany ny Jerosalema, lanitra faharoa ny fitsarana, lanitra fahatelo ny fanjakan'ny lanitra. De ao amin'ny fanjakan'ny lanitra tena tsara be, mahafinaritra be, mahafinaritra be. Fahazavana hafa koa ny ao, feno vatosoa ny ao, io vatosoa ataondreo hoe safira, inona aby zao, isan-karazany, fa tsy vato izy agny moa fa hafa, zavatra bolokon-javatra bavata be. Fa aty manko ny vato de fantatrao hoe vato, vato kely, vatovato be, fa mitambatra ohatran'ny tragno zany, fa ohatran'io safira gnataon'ny paoziny. Isan'ny loko, isan-karazan'ny lokony ao amin'ny fanjakan'ny lanitra. Mahafinaritra be. De tao amin'ny fanjakan'ny lanitra ao de tao aho na tonga de afaka anao gnataon'i Jesosy de oraka be ny anjely, hafaliam-be ny anjely ao an-danitra. Marina kay ny voalazan'ny Soratra Masina manao hoe raha misy olona iray miova fo ety an-tany, hafaliam-be ny anjely any an-danitra. Raha fa niafaka aho, faly be ny ao an-danitra, hafalia be, horakoraka be ny anjely, oay, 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 afaka ianao, afaka ianao, oay, mifalia ianao, miderà, miderà, fiderana foana ny agny. Agny tsy raha misy andro alahady zao tsony, hoe tonga ny alahady ka hibebaka, hivavaka am-piangonana agny, tsisy tsony ny fiangonana, tsisy tsony. Efa mitambatra ray eo, vala ray tsika lafa avy agny, vala ray ao amin'i Kristy. Tsisy alahady agny, latsineny, talata, tsisy an'izany agny. Herinandro, ny roa herinandro, telo herinandro, tsisy an'izany agny. 2 volana, 3 volana, tsisy an'izany agny. Herintaona, 5 taona, 100 taona, tsisy an'izany agny, ankehitriny lavany agny an-danitra. Fiderana foana, hira fiderana midera an'i Jehovah, oay, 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 fiderana, ii, courage foana ny agny an-danitra, fifaliana, tsisy intsony ny setoseto, tsisy intsony ny ranomaso, tsisy intsony ny alahelo, tsisy intsony ny problema. De ao amin'ny fanjakan'ny lanitra ao de lalaovin'ny anjely da rofandreo aby fifiko reto, etsako oroka ny fifiko am'izany, rofana ny fifiko, rofana ny lohako, rofana ny tsofiko, rofana ny reto ravy reto, rofan'ny anjely aby, ny tagnako reto rofandreo aby, ny nonondreo aby reto. Tena mahagaga, mifankatia kay ny olona any an-danitra, tsy mba miadimiady, mifankatia ny olona, tena tsisy olona miadimiady zany. Ary mahagaga, raha fa ianao afaka de mivadika olom-baovao, mivadika tareham-baovao, endrika vaovao, tareha malandilandy, ny tarehy ny tavanao mamirapiratra, ny volonao hafa, mivadika tanora maintsy volo ny olona. Io volo mainty io, tsisy volo mainty any an-danitra na de iray. Raha fa afaka ianao mahazo fanjakan'ny lanitra, mivadiky maitso ny lokom-bolo, maitso, maitso ohatran'izao ny lokom-bolo any, zao ny lokon'ny volon'olo any an-danitra. Maitso be, maitso mamirapiratra, malamalama, manjelanjelatra, tsisy koa olo malama volo ohatr'izany. Vao tsapan'ny tagnanao avy de migolisagolisa ny tagnanao, migolisa makany, vao mitsapa de migolisa agny, lava be, malama be, de mahafinaritra ny ao. De ao a de ao an-danitra ao ro nampianarin'ny anjely nampianarina namaky soratra masina, nampianarina Baiboly. Za de mbola tsy nahay an'ireto Baiboly reto aho hatram'izay na olombelo ahy, tsy mbola nitazona Baiboly aho hatram'izay na olombelo ahy, ary tsy mbola namaky soratra masina zaho, tsy mbola namaky soratra masina na de litera ray ara tsy vakiko amy Baiboly reto hatram'izay na olombelo ahy. Any an-danitra avy nampianarina namaky Baiboly, tany an-danitra nampianarina amy teny tsy fantatra. Raha zaho zao ngamba zao kanany zao miteny amy teny tsy fantatra zaho, raha miteny amy teny tsy fantatra manomboka ataoko hoe amy 8 maraina na de jusqu'à amy 3 hariva, tsy mbola mijanona ny teny tsy fantatra. Ary ny teny tsy fantatra any an-danitra de mipetrapetraky tsara, fa tsy hoe mandeha tsisy point, tsisy virgule, aa mipetraky tsara ny teny any. Za de gaga tam'izany, nagnontany an'i Jesosy aho, niteny tamy o Jesosy, ho haiko ve teny reto anjely reto miberoberoka be, mibredibiredika be zany? Tsy haiko zany ho aho. Aza taitra izy, mbola ho fantatrao izy zany, mbola ampianarin'ireo anao, za koa ampianatra anao, aza malahelo fa mbola ho hainao zao. De tao nampianarina soratra masina, nampianarina namaky teny, nampianarina namaky Baiboly, nampianarina amy teny tsy fantatra, nampianarina nanao asa délivrance. De tagny an-danitra aby aho nosorandreo, lasa nosora-piandry, nosora-pastera zao, tamy rano oliva zao agnaran'ny rano nagnosorandreo ahy tany an-danitra, rano masina, diloilina zany, ohatran'ny rano izy kanefa menaka, ohatran'ny menaka. De igny nagnamasegnany Jesosy anakahy, de nandesiny Jesosy tamy dobodobo zay, de misy piscine kely zay, ohatrohatran'izao ny paoziny, f'izy bevata, bevata be, ohatran'ny paoziny raha ty zany vaviny boribory, fa bavata be ohatrohatran'izay. De teo aho zany no namasinin'i Jesosy. Mangamanga be le rano, madio be, mangatsiaka be kay le rano, de ohatran'ny glace ao. De nalain'i Jesosy le rano, de nataony teto amy lohako, de nataony koa tamy lohany zany, de igny rano boaka amy lohany igny nahitsakitsany amy lohako, de naveritra be, de ohatran'ny babetana taona raika marina ty ozy ny diloilina masina ozy anosorako anao. Ary mahagaga, ny any an-danitra mandrivotra foana agny be, rivotra be ny any an-danitra, rivotra be, mandrivotra be ny any an-danitra, tena mandrivotra be. Ary ny rivotra any an-danitra manitra, manitra be ny rivotra agny, zay le hoe Andriamanitra, rivotra manitra, tsisy andriamaimbo any. Ary ny olona any an-danitra tsy mihinan-kany intsony, tsy mihinan-kany, tsy mipipy intsony, tsy mikakà intsony, miala tsiny raha miteny an'izany, tsy mikakà intsony, tsy mipipy intsony, nefa zava-mahagaga de voky ho aziny, tsy mihinan-kany a, tsy mitady vola tsiny, voky ho aziny. Tsy anao no mitady fiadanana, fa ny fiadanana indray no mitady olona ao an-danitra. Zay le hoe hafaliam-be ny any an-danitra raha mba misy olona anankiray afaka. Fa tsisy olo afaka zany. Ary raha ohatra misy olona 2000 tsarana androany, Manatrika tsaraina ao amin'ny fitsarana, zara angamba olona telo foana ny afaka am'izay. Zay foana fitsarana mandrakizay. Zara telo na roa na efatra. Zara misy telo na roa na efatra. Zay foana gn'afaka amin'ny fitsarana. Ringana amin'ny elo aby ny olombelo rehetra. Any amin'ny elo daholo. Satria manao tao foana ozy. Tsy manaraka ny voalazan'ny Soratra Masina daholo. Nefa ny sasany manao mivavaka, mpitari-bato vilam-bava ny sasany. Tsy manana fitsipika fa mihatsara velatsihy, manao andolom-po. De ao dia tao an-danitra nampianara rehetrarehetra. De ny any an-danitra, raha ohatra aho zao hoe anao kelikely fotsiny aho amin'ny teny tsy fantatra fohy kely, fa za manko tsy afaka mampiasa an'izany lava satria araka ny teny voalazan'ny Soratra Masina manao hoe aleo anao mampiasa teny dimy fantatr'olona ao am-piangonana toy izay mampiasa teny 200 teny tsy fantatra ao am-piangonana tsy fantatr'olona. Na dia hivazavaza amin'ny teny tsy fantatra 200 anao dia tsy ho hain'olona zany, tsy tsisy effet-ny amin'olona zany, tsy hahatonga olona hiova zany. Toy izay ianao aleonao mampiasa teny fantatra dimy fotsiny nefa mahatonga olona mibebaka zay. Hoe mibebaha fa akaiky ny farany, ohatr'izao dia ampy zay. Fa ny teny tsy fantatra atao foana io fa tsy hampibebaka olona io. Fa ohatry foana zany gn'ataoko fa za de nomen'ny Tompo fanomezam-pahasoavana am'zany teny tsy fantatra zany. Ka i teny tsy fantatra kely fotsiny aza zany, ohatra hoe ny tenin'ny anjely, ohatra hoe manao zavatra izy zany. Zaho ma zany tsy nomen'olona mpandika teny tsy fantatriko fa zaho rery, zaho avao no mahafantatry azy. Mbola tsy nomeny aho fa asa angamba mba afarafara agny ngamba tsy fantatry. Ohatra hoe miteny zany ny anjely hoe miteny tsy fantatra. Anao manko raha voalohany tonga agny anao, ampianarina, ampanaovina miteny gasy eky aloha. Ampianarina miteny, mahay teny gasy izy. Raha ohatra betsileo anao maty, de mahay teny betsileo izy mandray anao amin'ny teny gasy. Raha ambaniandro anao maty, de mahay teny ambaniandro izy. Raha baralahy moa de mahay teny baralahy. Antandroy anao de miteny ny teny antandroy izy, ny anjely ao mandray anao. Jesosy mahay an'izany aby. De raha fanao amizay za zatra misy 4 andro, 3 andro, 5 andro petrahanao any an-danitra, tsy miteny amin'ny teny gasy tsony. Tonga de teny tsy fantatra, teny lanitra. Ohatra hoe Preslaya, Preslaya Halesmain, Dogimaya, Meljawaiky, Tsenbarosin, Kodri Manhel, Halbotsigan, Polgidaros, Golmantsen, Vresmanen, Ndelmatsoaky, Bresadrimanholary. Zao zany ny fiteny, Basoan Grimanjovratsena, Sagen Varesimanvel, Slase Manzer, Seibarhakoren, Hale Basoarhoarky Madorna, Hebrigaderan, Hergoan, Hanevantzen, Jarkotsanen, Deloantsen, Gersmandorn, Vrimaslaberhatsagy, Banvoltsinon, Ndargy Bostonor, Anvontsinon, Slaimerharibar Varihatsara. Tena mahagaga ny fiteniny ao an-danitra. Dia niteny tamin'i Jesosy aho hoe, tsy fantako aho dikan'ny teny izany. Ho hainao izy izany fa hampianatra anao zareo. Dia nampianarindreo foana moa zao dia nahay. Dia lasa fampiarahaba amindreo. Losogrogne, Grogosmiharigana, Hagrikan Hedrikantoro, Derimisylivaratsana. Dikan'izay dia hoe inona ny vaovao, manahoana ianareo, manao aby ny olona ao, mba mibebaka ve ny olona amin'izao fotoana izao, mivavaka ve ny olona, efa akaiky anie ny farany, mba mivavaka ve ny olona ao, mba manolo-tena ve ny olona, mba mibebaka, zay zany, de inona ny vaovao agny, de manahoana ny eo Chine aby, ohatr'izay. De miteny aho hoe, ah tsy misy vaovao, de avadika amin'ny teny tsy fantatra, Alesy Magawan, Fesdri Banhedji, Geligay na Gorga Gesin Harada, Halesy Margarabi Hatsibonoro, Danger sa Danger sa Dorkivri Materma, Balwagin Valina Sermanjoroananan, maro be isan-karazany fa tsy de ho hazavaina eto aby moa zany fa ze mba toy kelikely ihany no atao mba hahafantara hoe zany ny dikany zao ny dikany. De tao aho zany de vita ny tao de hoy Jesosy hoe ndao tsika handeha amizay fa vitanao, hitanao ny fanjakan'ny lanitra, hitanao Jerosalema vaovao, hitanao ny fitsarana, tsika handeha ho any amin'ny afobe. Vita ny retraretra. De tao olom-boahosotra bakany an-danitra aho zao, nosoran'ny Tompo tany an-danitra. Ny tanan'i Jesosy Kristy feno holatra mihitsy ro nagnositra ahy tany an-danitra. Natao mpiandry zao ary natao pasitera zao. Ka zaho moa zany tsy pasitera no tena place-ko ary tsy mpiandry satria zaho tsy nianatra ekôlôjia, tsy nianatra tamin'ny pasitera fa Apostoly aho zany. Tonga de nomena fanomezam-pahasoavana maimaim-poana manokana. Ny fanomezam-pahasoavana nomena ahy isan-karazany, isan-karazany retraretra. Da manasitrana marary, mamoaka demoniaka, manao asa delivrance, retraretra maro be. Zaho zao inefatra zaho nampitsanga olo maty tamin'ny anaran'i Jesosy Tompo Kristy velona avy agny Nazareta. Jesosy nampitsanga an'izany fa tsy zaho, fa zaho nataony fitaovana fotsiny. Efatra zay. Mpianatra ny sasany tamin'izany. Mbola velona ao hatramin'izao. Velona ao aby. Olona maty io, embena faty eo. Za mandeha mitory teny, mandalo eo de alain'olona ampivavandro an'le maty, tonga de ivavahako amin'ny anaran'i Jesosy de velona le olo. Ao aby reo mbola velona tsika miteny zao. Ny moana zay nametrahako tagna niteny daholo. Ny kilemaina nitsanga maromaro zay. Ny marenina, ny voan'ny kansera velona daholo. Ny voan'ny boka velona. Isan-karazany zany. Fa zany hoe ma zany tsy reharehako zany satria tsy manandra-tena amizany aho. Tompo dia efa niteny hoe aza manandra-tena fa zay manandra-tena no hetry, zay manetry tena no asandratra. Dia tsy mirehareha an'izany aho fa afeniko zany. Ka dia teneniko avao zany izy noho ny eto aho miteny an'izany mba hahafantaran'olona hoe zao marina no fanovan'Andriamanitra azy ary Andriamanitra mahagaga marina ary mahay miasa marina Andriamanitra. Velona tokoa Kristy. Zay no ahafahako miteny azy fa tsy hoe hoentiko mirehareha. Tsy hoe za mpanasitrana eko manatona azy zay marary aa za tsy mpanasitrana. Ary tsy hanasitrana natongavako aty an-tany fa hitory ny filazantsara hagnambara amin'ny olombelo rehetra. Kanefa kosa raha misy olona ka mitaray ny aretina izy tonga amiko, za koa tsy manao ambotagna hoe ah mandehana agny fa tsy afaka hamerin-tagnana aminareo aho. Tsy manao an'izay aho fa ze avy ka manolo-tena ka ze mino de ametraho tagna. Fa ze mino no sitrana, fa ze tsy mino kosa tsy sitrana. Fa araka ny tenin'ny voalaza soratra masina manao hoe ny finoanao ihany no mahavonjy anao. De zay zany de vita ny tao an-danitra da ao aho zany nomendreo an'izao atao hoe lamba lova soa, lamba lova soa, lova tsy rota. Ny lokon'ny lamba lova soa zao raha fanareo olombelona rehetrarehetra afaka na be na kely na gnatitra na reo mpanota na gny dahalo na iza iza lafa aotra mahazo fanjakan'ny lanitra afaka amin'ny fitsarana de misikina lamba lova soa daholo. Voninahitr'Andriamanitra io, voninahitry ny Jehovah gn'atao hoe lova soa. Agny an-danitra manko tsy misy lamba, tsisy pataloha agny, tsisy kilaoty agny, tsisy inona, tsisy, tsisy akanjo zany, tsisy lamba agny. Fa voninahitry ny Jehovah no irakofanao raha fa tonga any an-danitra ianao. De ny lokon'ny lova soa de ty lambako ty, ty manko lamba masinako, fa mbola ho vahako ty bakeo ho anaovako lafa amin'ny farafarany. Zao ny lokon'ny lova soa zao. Ao zany zaho de andeha amizay zaho hitanao aby izay gnataon'i Jesosy, hitanao ny lafitsarany, ndao koa anao hoentina makany amin'ny lafiny ratsiny hanitenao azy mba hahaizanao mitantara amin'ny zanak'olombelo rehetra manerana ny tontolo zao. Eny tompoko aho. De nentin'i Jesosy aho de manaova veloma amin'ny anjely namanao izy. De nanao veloma tamin'ny anjely aho de tao amin'ny fanjakan'ny lanitra nomena satroboninahitra, nomena retraretra. dia nomena anarana hoe Tsaratsara. Tany amin'ny fanjakan'ny lanitra no nagnomezana izany anarana izany ahy. Dia hoy Jesosy hoe, Ny Andriamanitra tsaratsara indrindra ato an-danitra no manome an'izao anarana izao. Zaho no manome anao ny anarana izany hoe Tsaratsara nomeko anao. Agnara lova tamin'ny Raiko ozy nomeko anao. Agnara lova. Jerevo ozy amin'ny Baiboly io. Raha fa tonga agny ambany agny anao ozy, aminareo ambany agny dia sokafo ozy ny Baiboly, he ao amin'ny Hebrio a toko voalohany andininy voalohany vakio hatramin'ny fahadimy. Hebrio a toko voalohany ozy de andininy voalohany vakio hatramin'ny fahadimy. Efa napetrako agnatin'ny Baiboly agny ozy ny anaranao. Iaho oa tsy mahay Baiboly zao, hay gnaizako an'izao. Mitadiava pasitera agny atao lafa avy ambany agny, pasiteranareo io, mpiandry regny, tadiavo ozy hoe agnontanio hoe ay Baiboly zao. De vidiana Baiboly izy anao de menara mamaky Baiboly. Fa ny famakia baiboly any an-danitra manko tsy miteny gasy ny agny. Hafa ny ety an-tany miteny salamo toko fahadimy andininy fahenina, kortiana, zay aty. Any an-danitra tsy miteny an'izany. Teny hafa agny. Hafa ny famakia baiboly agny. Ny agnaran'ny baiboly io manko agny bokin'ny fiainana. Ary sabatra roa lela zao. Zao ro agnarany aby. De za de eny tompoko aho fa ndao fa voaray zay. Ny voasoratra agny amy baiboly agny ozy amy hebreo agny de tsara ny voasoratra agny, tsara gn'agny ozy. Fa gnanao izy tsaratsara. Ka na hatsaratsara gnanao izy, tsara hatraty an-danitra anao ka hatragny an-tany. Tsaratsara double. Zay le hoe tsara any an-danitra, tsara aty an-tany, de hoe tsara tsara. Zay zany. Eny tompoko aho, voaray zay. Ndao de lasa ndesin'i Jesosy aho de nanao veloma tamin'ny anjely. De ny veloma amin'ny anjely moa gnagny tsy raha hoe veloma e mandray-peona ndray aa teny hafa be. Lais gobri mas benara, slay gon zin manjena, njan-tsaina frisna bir hatsaigy, pars gonaya pars gonaya. Zay hoe mandra-peona ndray e mandra-peona ndray. Elesy Maria elesy Maria elesy Maria elesy Maria. Eny ary ozy samby tsara samby tsara samby tsara elesy Mary elesy Mary. Isan-karazany zany ny samby tsara tsy le sy maro foana ny samby tsara fa misy koa hafa. Ny anjely ao an-danitra manko samby fiteniny. Nefa da mifankahay avao, haindreo ny dikany. Fa ny famoahany azy samby hafa. Ohatra zany hoe mangataky rano zao anjely raiky, gol jubaiko, rano zay, meo rano aho. De avy koa raiky mangataky holos mangira, mbo rano koa zay. Avy koa raiky los mayo, rano koa zay. Brismen, rano koa zay. Marjogi, rano koa zay. Isan-karazany io anjely io samy mana fiteniny aby ao an-danitra ao. Fa mifankahay dikany avao. Hay ny dikany, hay ny namany. Sahalantsika tany aty hoe Betsileo, Bara, Tagnandro, Antandroy, Sakalava, samy mana fiteniny. De lasa amizay za de nandeha ho any amin'ny afobe. De niteny Jesosy hoe, alohan'ny ianao handeha any amin'ny afobe, de ndao ianao ho atoroko zavatra mahagaga anao. Ato, ndao tsika ho any an'efitra ny Ray. Ho atoroko anao ny Raiko izy. Ao Jehovah Tompon'ny maro. De ndesiny ao zany natorony an'ny Rainy zao. De nakao an'efitra ny Ray de. Niditra tao an'efitra tragno anankiray ohatran'ity efitra ny tragno ty ato zany, ohatran'ny efitra ny tragno ty zany, de ato izy zany. De nampidiriny ato de sokafany varavara de io. Jereko zany Jehovah zao, nataondreo anatiny vitre be ohatran'ity. Ohatran'izao mihitsy ny paozin'le vitre be, bavata be. Mitsanga ohatr'izao. Fitaratra rano, fitaratra rano, ohatran'ny ranomasina, miendrika toy ny vato cristal. De ao anatiny ao zany izy mipetraka. Misy seza ao. Misy seza bavata be zany ao. Misy seza be de hoe.